Hatrany tompoko lahy sy vavy anolorana anao indray ny vinan'ny toetry ny andro ao anatin'ny 3 andro manaraka. Raha nisy ara azy tamin'ny zanabolana ho an'ny androany, dia noho ny fisian'ilay fikorontanana ato atsimon'ny lakandranon'ny Mozambika ny tsy mamaritoeran'ny habaka eto Madagasikara. Mbola tombanana hitoetra hatrany ny orana amin'ny faritra maro, indrindra ho an'ny afovoantany, ny andron'ny rahampitso. Raha ny andron'ny alarobia kosa, dia ny varatra aza malefaka no andrafitra ny toetry ny andro. Tombanana hiverina ho maina ny andro amin'ny ankapobeny, ankoatrin'iny morontsiraka avaratra atsinanan'ny nosy iny. Raha mahakasika ny toetry ny andro ny rahampitso maraina, dia hanorana miatoato ny tapany atsimon'ny faritra atsinanana, ny faritra Vatovavy Fitovinany ary atsimo atsinanana andrahonana anjombona, mety arahan'erika na haka endrika orana malefaka indraindray ny afovoantany, toy izay koa ny faritra Betsiboka ary koa ny tapany atsimon'ny faritra Alaotra Mangoro. Andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro any amin'ny morontsiraky Menabe sy atsimo andrefana. Andrahona mitsitokotoko kosa ny andro amin'ny ankapobeny any amin'ny faritra sisa. Raha ny tolakandro kosa indray, dia hanorana malefaka ny morontsiraky Analanjirofo sy Atsinanana. Hisy ny oran'ny tandrifin-drahona ho an'ny afovoantany, ny atotanin'i Melaky, ny distrikan'i Miandrivazo ary koa ny faritra atsimo atsinanana. Mbola hitoetra hatrany ihany koa ny oran'ny tandrifin-drahona manodidina iny Nosy Be sy ny morontsiraky Analalava. Andrahona mitsitokotoko ny ilany avaratra atsinanana, toy izay koa ny ilany afovoany atsinanana, raha toa ka hifandimby kosa ny rahona sy ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Ny maripana ho an'ny andron'ny rahampitso, 13 hatramin'ny 25 degré maripana ho an'ny afovoantany, manodidina ny 27 hatramin'ny 29 morontsiraka atsinanana, raha toa ka 27 hatramin'ny 32 kosa ny aty amin'ny ilany andrefana. Ny andron'ny alarobia, hanorana miatoato any Antalaha, ny morontsiraky Ambatosoa sy Analanjirofo. Andrahonana mitsitokotoko faritra Diana. Sava, ny ilany atsinanan'ny faritra Sofia. Ny faritra Alaotra Mangoro sy ny faritra Atsinanana, toy izay koa moa ny faritry Melaky sy ny tapany avaratry ny faritra Menabe. Andrahona vitsy na hibaliaka kosa ny masoandro amin'ny ankapobeny any amin'ny faritra sisa. Ny maripana ny andron'ny alarobia, 12 hatramin'ny 25 ny afovoantany, 27 hatramin'ny 30 morontsiraka atsinanana, raha toa ka 29 mety hahatratra 33 kosa ny any amin'iny morontsiraka andrefan'ny nosy iny. Ny andron'ny alakamisy kosa, dia hisy ny zavona vao maraina ho an'ny afovoantany ary koa ny atitany afovoany atsinanana sy atsimo atsinanan'ny nosy. Andrahona mitsitokotoko moa ny morontsiraka afovoany andrefana, ny ilany avaratra atsinanana sy afovoany atsinanana. Hisy ihany ny orana miatoato ho an'ny morontsiraky Sava, Ambatosoa sy Analanjirofo. Andrahona vitsy kosa na hibaliaka ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Ny maripana ny andron'ny alakamisy, 11 degré maripana ambany indrindra ho an'ny afovoantany, hanodidina ny 24 hatramin'ny 26 kosa ny maripana ambony, 28 hatramin'ny 29 morontsiraka atsinanana, raha toa ka 29 hatramin'ny 33 hatrany ny any amin'iny ilany andrefan'ny nosy iny. Izay ny météo an'ity anio ity no fotoananao ho an'ny rahampitso indray. Veloma tompoko.